Miarahaba antsika rehetra, salama tompoko. Tonga eto zaho amin'ny maha tompon'andraikitra voalohany ministera mpiahy anareo ny tenako. Eto aho dia manome toky anareo sahady fa tsy ho irery ianareo fa eo akaikinareo mandrakariva ny ministera izay sahaninay. Mampirisika anareo hatrany koa mba hitandrina sy hanaja an'itony toerana ipetrahanareo itony ary aza kivy fa mijereva hatrany ny fomba ahafahana mahavita tena eo amin'ny fiainana. Tsy misy mafy tsy laitran'ny zoky fa izay manao ihany no mahita vokatra eo amin'ny fiainana. Mahereza ary manàna finoana fa Andriamanitra dia tsy manampy izay tsy manampy ny tenany ihany koa. Miarahaba ny mpino sy ireo mpankafy fianarana hatramin'ny rehetra izahay. Tsy fangatahana hoe inona no ataoko fa ny ahy izany dia fanehoana fankasitrahana solontena an'ireto mpiara-monina amiko ireto. Mankasitraka indrindra tompoko fa faly dia faly ny fonay mandray anareo. Misaotra an'i Madame Minisitra zany zay a, fa dia mankasitraka zay.